Ao daholo ve rankizy a! Tonga soa ato amin'ny fandaharantsika ato indray nareo a! Manana vaovao tsara be nareo indray aho ho anareo a! Challenge avy any amin'ny TikTok ity. Raha toa ka hoe vaovao ianareo, misaotra betsaka manaraka ny page sy ato amin'ny YouTube. Ankasitrahana daholo ianareo rehetra rehetra. Ity ny challenge-ntsika vaovao ary a! Hitanareo, raha ohatra izany nareo ka hoe mividy chips any an-dalana any a, raha karazana le chip chips ireny rehefa mifono sachet na ohatra hoe mihinana corn flakes any an-dalana any nareo a, de raha ohatra ka hoe tsy lany le izy de ohatran'izao a ny fa raha ohatra ka hoe tsy manana le le zavatra fam- fanodinana anazy nareo de ohatr'izao fa ny fanodina le izy a, afaka aidina amin'le sachet mivantana le izy a, amin'izay mba tsy hoe simba le sakafo satria ny sakafo rehefa mifono sachet le vidiana avy any amin'ny mpivarotra reny matetika zareo a de tsy maintsy mila lanitsika le izy satria raha vao ohatra io ka misokatra de tratran'ny rivotra de lasa miharatsy ny tsirony de manimba ny vatana ihany koa. De hitanareo ohatran'izao zao ny paozin'le izy zao rehefa hoe rehefa voahidy tsara de anjaranareo manamboatra anazy rehefa any an-trano, tsy de sarotra le izy sady tsy mandany fotoana be. Hitanareo io zao fa mihidy tsara mihitsy, mikatona tsara de na ahotsakotsanareo tsy milatsaka tsy misokatra intsony fa rehefa hoe sokafana indray zay vao misokatra le izy. Ho anareo rehetra rehetra izay vaovao a de aza adino ny mi-abonner sy ny mi-partage ny vidéo antsika de mankasitraka anareo rehetra rehetra. Vita iny ny challenge voalohany de hiditra ny challenge manaraka indray tsika. Ahoana fahitanareo make-up mba tsara ihany ve? Avy any amin'ny TikTok io make-up ko ry zareo a. Ho anareo rehetra rehetra ka hoe mila make-up ihany koa de any amin'ny TikTok nareo maka make-up vaovao fa any a tsy vidiana le izy fa tonga de le filtre fotsiny no ampiasaina. Ohatran'io anahako io zao filtre no ampiasaiko fa ny vidéo-ako direct de tsisy manao make-up zany mihitsy ahako de anjaranareo no misafidy an'le izy. Sady mba abonneo kosa rangahy le TikTok nefa tsisy mpijery. Andao hiditra ny challenge manaraka indray tsika e. Resaka karazana solomaso hafakely indray ity. Ho anareo zao raha ohatra ka hoe mila solomaso ianareo a, ity zany resaka challenge indray e. Maka le plastika sotro plastika ireny nareo de iny no atambatra ho avadika ho solomaso. Jerenareo nge ny hagegeko hoe dorako zany, iny zao le labozia na tsisy labozia ary fa rehefa misy briquet na hoe afokasoka amin'ny tanàna ao de tsy olana izany. De doranareo amin'le tanany kely eo a, de aza atao dorana be fa tonga de tapaka koa io raha vao ataonareo may be eo a. Dorana kely fotsiny le izy de tonga de efa ampidina de tsy maintsy mitsonika midina iny avy eo rehefa midina eo de azony aloha de aza avela mihetsiketsika satria raha vao mija- raha vao ohatra ka ahodinareo ela be de avy eo lasa manjary lasa miroraka le izy. Tsy de ela akory io fa tonga de efa mafy avy eo de lasa mangatsiaka de somary tsotsofo raha ohatra ka elaela le izy zay vao hoe hoe mangatsiaka. De iny fa vita aloha ny tapany solomaso anankiray. De haka le soloma- le sotro ilany anankiray indray zany tsika atambatry le izy ity raha solomaso anankiray ity. De lasa solomaso anaky roa, sotro anakiroa no atambatra lasa ho solomaso anankiray. De dorako ohatran'le tany nataoko tamin'ny voalohany teo ihany koa ity sotro kely plastika anankiray ity ho jerentsika indray ny patiny ary. Haingana. Dorana kely indray le eo amin'ny any, tsy avela may be a, vao may be tonga de efa tapaka eo de eo no raisina tsisy ilaivana azy intsony. Ok zay ry kalany ity a, dorana ity be dia be koa le izy, io ary efa tapaka. Chut! Pendina mihitsy ity sipa ity. Tsofy haingana fa tapaka eo io. De chut! Lasa zao le izy lasa mivadika maintimainty le izy fa mandreraka be. Satria lasa ratsy be le izy rehefa lasa mivadika maintimainty satria tsy tonga de tazana be hoe fôpla. Nefa za mba mieritreritra le izy hoe hanao originaly. Chut! Tsy maninona rangahy io fa revena manjana. Somary tsotsofina indray iny le izy de amin'izay mba vetivety kely de mba hoe maina zany. Iny fa vita ary. Iny hitanareo io zao le sotro anakiroa de atambatritsika amin'izay le izy ny eo ampovoany. Naka tahona sotro anankiray zako a de notapahako de tsy maintsy singany kely fotsiny no ilaintsika satria tsinona tsy mila zavatra be dia be tsika. De ho tapahana le tapahantsika ny singany kely amin'io a de avy amin'io no hanambarantsika le sotro. Tena nidirana angano rangahy ny tanako tamin'io satria tsinona voatsindron'le hety le izy, le hety koa rangahy maranitra be le izy de voatsindron'le izy nefa tsy naninona ihany aloha fa na de zany aza satria ity fio vidéo tsy maintsy ho atao. De dorana kely indray le izy satria tsinona amin'ny maha plastika anazy de tsy maintsy hoe dorana mba hanambarana anazy. Tsofina kely indray aloha. De iny fa apetako amin'le sotro anankiray eo amin'ny devant eo. Dia ohatran'izay ihany koa ny ilany anankiray, dorana ilay izy dia atambatra. Ity somary doradorako elaela ilay izy satria tsinona lava be moa sady mibilaka dia somary dorana elaela dia amin'izay mba hoe mafy. Tsofy amin'izay ry kialana ity a! May be ilay izy. Lasa nivadika maintimainty ilay izy dia ripaka be. Ha! Hitanareo? Voaka amin'izay ny solomason'i Kiala Môly iny a! Hoentintsika mandeha mivoaka eny an-dalana amin'izay io dia ho hitan'i Kila hoe ohatry ny ahoana ny solomasonay amin'izao. Tsy voatery mividy vao miakanjo tsara ry zareo a! Manamboatra fotsiny dia efa vita e! Selfie rehefa avy eo io tonga dia efa partage. Zay, vita indray izany aloha ny challenge hafa. Ahoana? Mety sa tsy mety? Dia misy karazany anankitelo indray ny fisotroana rano rankizy a! Ny anankiray a, misotro a, dia ny fanindroany a, mitelina. Hitanareo? Atelina tsara izy aloha, somary indroa migoka kely fotsiny izy, brrrk grrrk, izay ihany. Dia ny fanintelony an, inona ilay misotro rano fanintelony? Migoka. Gloglogloglogloglogloglo, io ry zalahy ilay mpisotro tambavy io an, ilay mpisotro gozomel io. Tonga dia gloglogloglo be daholo fa tsisy farany dia efa eo aho basy. Dia izay. Ireo izany ny karazan'ny rano sotroin'ny kil rehefa, ny olona rehetra rehetra rehefa tena matin'ny hetaheta tsika dia migloglo be. Dia rehefa tsy dia tena misotro rano tsika dia ry kely fotsiny ny atao telina kely fotsiny. Dia rehefa iny amin'ilay ohatrohatran'ny te mangetaheta kely iny dia indroa mandrapaka If you fotsiny. don't like me, Dia that's okay. izay. Ity indray ny ataon'ny vavan'ny I zareo like mpinamana itony e. myself. Mahay vava be tasia. Ity indray ary ny challenge manaraka e, ohatran'izao mianatra teny anglais. Ohatr'izany no mifaninana hoe hoe language de picture de beautiful de inona koa. Ohatr'izany ny fianarana teny anglais ry zareo a. Tsara sa ratsy? Nianatra ihany kala fa tsy mety tafita. Ity indray resaka challenge vaovao indray ity a. Ho an'ilay namana be fialonana hoe sendra hitany tampoka miresaka amin'ilay fahavalony ilay namany akaiky. Matiko tena androany fa maninona miresaka amin'ny fahavalo koa isika lalika. Ato nefa ireto tsara jery sy tsara resaka tsara e, sao kia ilay izy e, milay be. Io dia oay le ripaka androany. Traingo. Hum! Hay! Tsy mila miresaka aminahako intsony ndry. Zao dia zao tonga dia vita hatreo ny amintsika ry kalan'ity a. Bonne chance. Zay rangah fa tsy.